Aleloia. Faly miarahaba anao indray raha lasina bavy amin'izao fotoana nomeny tompo antsika izao. Ny rahalahinao nirina trano miaraka aminao ifampizara fitaovana eo am-pelantan'Andriamanitra amin'ity fotoana ity ahafahantsika mamantatra trano ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina, amin'ny alalan'ny teniny fiadanan'ny tompo any hanapaka ao am-ponao ary tombo amin'ny fahasoavana eny ianao ho ao aminao ny tanany mahery. Ataontsika hivavaka hisaotra ny tompo dia ametraka an'izao fotoana izao koa eo am-pelantanany. Saotranao indray izay Jesosy ny amin'izao fotoana nomenao anay izao indray ahafahanay fampahery hatrany, fampitantana mpitiavana, fampizara mpitiavana amin'ny alalan'ny teninao, amin'ny alalan'ny fanahy masina amin'izao fiarahanay aminao izao Jesosy. Dia mametraka feno izao fotoana izao io am-pelantananao mba ho feno ny fanatrehanao mba tena hisy ny fitarihanao amin'ny zavatra rehetra. Dia misaotra tompo. Amen. Eny raha lasana bavy androantsika dia hijery toetran'Andriamanitra anankiray. Toetran'Andriamanitra anankiray, lohahevitra anankiray mahakasika ny toetran'Andriamanitra dia izao hoe Jehovah mandratra fa izy koa manasitrana. Jehovah no mandratra fa izy koa no manasitrana. Raha lasina bavy, raha nanaraka tsara ny fampianarana hatramin'izay ianao dia voateny matetika tamin'ny fampianarana sy ny fampizarantsika ny resaka hoe fizaham-toetra maro isan-karazany izay avelan'Andriamanitra hitrango eo amin'ny fiainantsika. Nanomboka nandray an'i Jesosy tsika teo amin'ny fiainantsika dia nanomboka ny asa ny fanahy masina, nanomboka ny asa Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy masina, nandrantsandransana zavatra be dia be teo amintsika. Ary ireny ilay andalovantsika fizaham-toetra, andalovantsika misy taona mandalo zavatra mafy, mety mandalo tsy fisina, mety mandalo faninjehana, mety mandalo aretina koa indraindray. Be dia be ny zavatra mety handalo eo amin'ny fiainantsika. Fa izao ny zavatra ho tsara ho fantatsika, misy taona izy ireny mamela ratra amintsika, misy taona izy ireny tahaka ny hoe misy ratra zany mipetraka amintsika, lasa ohatrany raha tokony ahita ny voninahitr'Andriamanitra tsika hoe ny asa Andriamanitra atao anatin'ireny fotoana ireny dia lasa tahotra indraindray no mitoetra ao anatintsika. Andeha andray ohatra aminao ohatra hoe nisy trangam-piainana mampatahotra teo amin'ny fiainanao, ohatra hoe tsy nanam-bola matetitetika, na ohatra hoe misy kely ny vola dia tampotampoka koa tsy misy indray, dia matetitetika mitranga izay zavatra izay dia memiala indray ny fatokianao an'Andriamanitra fa tady ilay lasa misy tahotra ao anatinao hoe ity indray ilay tranga efa nisy tamin'ny ray volana, ity indray ilay tranga nisy tamin'ny herintaona, toa misy tranga miverimberina dia manomboka ianao toa matahotra, manomboka ianao toa lasa misalasala amin'izay ianao hoe tena sao dia mbo tsy mijery atsony ary Andriamanitra. Lasa misy tahotra izany mipetraka ao anatintsika amin'izay fotoana izay hoe tena inona ary ity zavatra miverimberina ity, iny ilay ratra, isan'ny ratra izany. Dia mety hijery ratra ankoatr'izay tsika rehefa eo miendrika zavatra ateraky ny hoe fizaham-toetra maro isan-karazany eo amin'ny fiainantsika rehefa eo fa izao ilay izy hoe Jehovah mandratra fa izy koa manasitrana. Ny hoe Jehovah mandratra dia raisintsika amin'ny lafy tsara n'ilay hoe Jehovah mandratra fa tsy lafy ratsiny. Ny mandratra manko raha lasana bavy dia misy ny hoe mandratra tena mamono, misy ny mandratra mamono. Ohatra izao hoe raha mandratra olona anankiray manindro nantsy, mety manindro nantsy ny olona anankiray dia mandratra azy iny ary mahafaty an'ilay olona iny fanindromany antsy iny. Fa misy kosa ny mandratra hitondra amin'ny fahatsarana, misy ny mandratra mitondra amin'ny fahatsarana. Dia ny ohatra anao ohatra misy olona anankiray amin'ny resaka
ara-medikaly no anaovantsika fanoharana. Misy olona anankiray ohatra voan'iren'le hoe kampotenda ohatra zany. Dia rehefa mivoaka kampotenda izy ka manatona dokotera, dia izao no tenin'ny dokotera hoe tsy maintsy operena ianao, tsy maintsy esorina io kampotenda ao amin'ny tendanao io raha te ho salama tsara ianao. Dia tsy maintsy ratraina zany le olona amin'izay fotoana izay. Ninona endrika opération be dia be ny opération, tsy kampotenda ihany. Mety ohatra misy olona hoe voany hoe appendicite, dia tsy maintsy operena ianao izy ny dokotera. Zany mandratra zany. Tsy maintsy ratraina le olona. Ary rehefa ratraina le olona, dia izao ny zavatra misy. Marary izy. Marary rehefa ratraina. Ary rehefa vita ny opération, dia mbola mandalo an'ilay fazina hoe tena hoe convalescence hozy ilay fiteny. Ny olona anankiray rehefa mivoaka ny hôpitaly dia tena hoe convalescence, ao anaty fanaintainana izy marary. Raha olona esorina kampotenda zany zao ohatra, tena hoe manao repos lava be mihitsiny. Dia manao contrôle koa. Dia iza manao contrôle anazy? Ny dokotera nandratra anazy ihany manao contrôle, mijery ny fahasalamany. Hoe ndreo mbola misy fanafody tokony mbola ho ampiana, mijery an'ilay zavatra nyratraina tao amin'ny tendany tao hoe afaka tsara ve ilay kampotenda sa tsy afaka tsara. Dia fotoana maharitraritra ny ratrana kampotenda iny no izay vao mety ho sitrana. Dia mandra-pahatonga an'izay fahasitrana an'izay dia ilay dokotera miasa eo. Ilay dokotera zany sady nandratra an'ilay izy, fa ilay dokotera ihany koa no manara-maso ny fahasalaman'ilay olona ny ratraina. Ilay dokotera zany raha nandratra n'ilay olona nisy kampotenda raha lasina vavy, dia izao tsy eritreritry ny hamono azy, fa nanala zavatra ratsy tao aminy izy mba hitondra azy amin'ny fahatsarana, hitondra azy amin'ny fahasalamana maharitra. Zay ny tanjon'ilay dokotera tao anatin'ilay fandratrana izay nataony tamin'ilay olona anankiray. Fiteniko zany hoe misy ny ratra mamono, misy ny olona mandratra tena ny hamono anao mihitsy. Mety mpanendaka zao raha mandratra anao manindrona antsy dia maty ianao. Ny olon-dratsy raha manindrona anao antsy na tsy fantatro izay mety zavatra ataony ka hoe andratra anao, dia ny tanjony dia ny hahafaty anao. Fa ny dokotera kosa raha mandratra ohatra hoe tsy maintsy operena ilay olona, dia tsy ny hahafaty an'ilay olona ny tanjony, fa ny hahavelona azy, ny hahatsara azy kokoa. Dia tahaka izay koa raha lasina vavy ny ao amin'ny tontolon'ny fanjakan'Andriamanitra. Misy fotoantsika tena avelan'Andriamanitra haratra mihitsy. Misy zavatra ratsanan'Andriamanitra mihitsy eo amintsika, tahaka an'ilay kampotenda teo, zavatra tsy normal. Zany hoe eo amin'ny fiainana ara-panahy koa zany raha lasina vavy misy toetra ratsy tsy maintsy ratsanana eo amin'ny fiainantsika, ary mararitsika ao anatin'ireny. Misy fotoana hitan'Andriamanitra misy avonavony eo amintsika, mivitena ho zavatra tsika, dia izao ampandalovin'Andriamanitra fandratrantsika, ampandalovin'Andriamanitra zavatra mafy tsika mba handratsanana an'ilay avonavony, mba hisolo fanetretena ilay avonavony, mba olona salama tsara tsika miaraka amin'i Jesosy. Tsy olona miavonavony tsika miaraka amin'i Jesosy, fa olona manetretena tsara. Fa ilay fanetretena raha lasina tsy mivoaka raha tsy mandalo fandratrana isika, mandalo fanefen'Andriamanitra. Dia izao ny be dia be ny endrika anina, ohatra hoe izay izao resaka hoe avonavina, mety misy avonavina eo amintsika, dia ratsanan'Andriamanitra iny avonavina iny zany, tahaka an'ilay hoe kampotenda iny, dia esorina iny, operena mihitsy iny. Be dia be ny zavatra mety ahafahan'Andriamanitra manala n'iny avonavina iny, mety ampandaloviny zavatra mampanetritena mihitsy ianao, hoentiny any amin'ny toerana anankiray ianao, dia ataon'ny olona tsinotsinona ianao, dia marary mihitsy ny ainao hoe izaho moa dia ataon'ny olona ohatr'izao. Mety
mivitena ho zavatra ianao nefa tsy rara igny olona, mavita zavatra ngeza be ianao nefa tsisy mpirara, de manomboka marary ny ainao. Fa zao zavatra fampisarako aminao raha lasina vavy, fandratran'Andriamanitra daholo zany. Te hampiditra anao amin'ny fiainam-panetretena izy, te hampiditra anao amin'ny fiainam-panetretena izy, de mila ratraina mihitsy aloha, esorina ilay avinavina. De ny opération'Andriamanitra, reny trangam-piainana reny no opereny atsika, reny trangam-piainana reny. Fa ny fanetretena raha lasina vavy tsy mivoaka ho azy io, tsy mivoaka ho azy io. Tsika rehefa miditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra mety mbola manaraka atsika eny ny avinavina, fa rehefa tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsika dia miasa amin'izay Andriamanitra, manao opération, zany hoe mandratra atsika mihitsiny, anesorana n'ilay avinavina isolo fanetretena. Zay ny resaka avinavina ohatra. Fa mety misy koa ohatra zao hoe tena niankin-doha tamina olona ny olona niova fo anankiray, ohatra hoe tena niankin-doha tamin'ny misy olona tena hoe atokisana, tena hoe io ny eritreretiny fa hamonjy azy, olona akaiky anazy, olona tena fandehanany amin'ny andro sarotra, eritreretiny ho zavatra teo amin'ny fiainany. De zao tsika nefa niditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, de misy taona avelan'Andriamanitra hivadika amintsika mihitsy reny olona tena nieritreretintsika atokisantsika reny. Mety ho vadintsika io, mety ho namantsika akaiky io, mety ny mpiara-miasa amintsika io, mety ny patrontsika io, mety ny dadatoantsika io, mety koa mpanompon'Andriamanitra io, mety ho pasteur io, tena niankinantsika, tena nieritreretintsika ho zavatra, lasa takona Jesosy teo amin'ny manoloana n'ilay olona anankiray. De zao naseho an'Andriamanitra anao amin'izay hoe aika ilay olona tsy azo itokisana, aika ilay olona tena mpamitaka na mpandainga na mpiatsara velatsia, kay ilay olona kay ohatra mety mitady tombontsoany fotsiny fa miseho tsara ivelany teo aminao izy. De teo ianao de nisy ratra tao anatinao, diso fanantenana ianao hoe ilay olona natokisako, ilay olona nanankinako ny fiainako, nivadika tamiko, de manomboka misy ratra ao anatintsika, lasa tsy matoky olona tsika, lasa ny olona rehetrarehetra na de olona tsy manao ninina tsika raha lasa tsy atokisantsika daholy. Fa zao raha lasina vavy, Andriamanitra mihitsy manamboatra atsika amin'izany. Andriamanitra mihitsy manala oziny ten'Andriamanitra hoe tena voaozina zay matoky olona, fa ho tahina kosa zay matahotra an' Jehova. De tena ratsanan'Andriamanitra mihitsy ilay fahatokisantsika olona hoe tena hiankin-doha amin'ny olona, fa tian'Andriamanitra tsika tena hoe atoky an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Raha misy zavatra mampahory atsika dia any amin'Andriamanitra tsika no tena miankin-doha voalohany, fa tsy any amin'ny olona intsony. De tian'Andriamanitra ho tonga amin'izay fahatokinan'Andriamanitra izay tsika, de mandratra mihitsy izy aloha, ratrainy mihitsy tsika mba ho tafiala amin'ilay fahatokiana olona, ho tafiala amin'ilay fahatokiana olona, de ratrainy mihitsy tsika, de lasa mitodika amin'ny fahatokinan'Andriamanitra tsika rehefa eo. Raha lasana vavy be dehibe ny endrika zavatra tena esorin'Andriamanitra eo amintsika, esorin'Andriamanitra eo amintsika amin'izao fiarahana amin'izao. Andeha ny me ohatra anao koa, ohatra hoe ny fitiavan-tena, ohatra hoe fitiavan-tena, tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsika de mbola olona tia tena, tsy mahalala afa-tsy ny atsika, fa tian'Andriamanitra zany fitiavan-tenantsika zany hosoloana fitsinjovana ny hafa. Ozy ny tenin' Jesosy hoe tiavo ny namanao tahaka ny tenanao, ary ozy ny tenin' Jesosy koa hoe ataovy amin'ny olona izay tianareo atao aminareo. Raha lasina vavy,
Tean'Andriamanitra izay toe-po ratsitsika zao hoe fitiavan-tena zay a iova fitiavanamana, fitiavana ny rahalasina bavy. Fa ilay fitiavanamana sy ny fitsonjovana ny hafa nefa rahalasina bavy a tsy miseho zay raha tsy mandalo opération an'Andriamanitra mihitsy sika. Operena mihitsy ilay fitiavan-tena tahaka an'ilay nanala n'ilay kampotenda mihitsy. Operena esorina mihitsy ilay fitiavan-tena. Be dia be mety endrika ampiasain'Andriamanitra an'izany analana ny fitiavan-tena ao anatisika. Analana ny fitiavan-tena dia maneho tranga mpiainana eny izy, ampialana izany fitiavan-tena zany a mba ho isolo hivoaka ilay fitsonjovana ny hafa. Be dia be ny zavatra ampiasain'Andriamanitra mety tsy ho voatanisantsika eto a. Tsy ho voatanisantsika ny endrika opération ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika mba ampivoaka an'ireo toetra tsara an'Andriamanitra rehetra, ireo toe-panan'Andriamanitra rehetra. Tsy mivoaka ny toe-panan'Andriamanitra raha lasina bavy raha tsy mandalo misy lotsika fandratran'Andriamanitra. Misy zavatra rantsanany eo amintsika, misy opération ataony eo amintsika. Ny toe-tsaina tsy mendrika rehetra tao nilovaintsika teo amin'izao tontolo zao dia rantsanan'Andriamanitra daholo reny. Hosoloany toetra tsara. Mila mivoaka ilay toetra tsara ao anatintsika ao. Ilay toetra tsara no volen'Andriamanitra, ilay vokatry ny fanahy, fruit de l'esprit ao anatintsika ao mihitsy. Tian'Andriamanitra hivoaka io. Raha nanaraka tsara ny fampizarana hatramin'ny voalohany ianao dia efa azoazonao tsara zay fampizarantsika zay. Fa androantsika zany tena miditra lalindalina kokoa ny amin'izay hoe opération n'Andriamanitra zay na zay fandratran'Andriamanitra zay. Dia fa izy koa manasitrana. Zany hoe Andriamanitra zany sady mandratra atsika, izy manao opération. Izy manao opération. Inona zava-mitranga ny ohatra anankiray amin'ilay ohatra maromaro teo tsika. Andray anankiray tsika ohatra hoe olona niankin-doha taman'olona ianao taloha. Tena takon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao fa olona no tena nametranao fitokisanao. Nivady pitokisana nefa ilay olona namitaka anao izy, nefa olona tena nanankinanao fonao. Vady pitokisana izy, tsy araka ny eritreretanao ka iny zavatra nataony. Dia nanomboka teo ianao dia nisy ratra tao anatinao a. Zany hoe Andriamanitra mihitsy namelan'izay zavatra zay aloha handratra anao. Nataony ho hitanao tsara hoe tsy azo hitokisana ny olona fa Andriamanitra irery ihany azo hitokisana. Dia naratra ianao tao anatin'izay dia nanomboka teo ianao. Lasa tsisy olona hatokisanao mihitsy. Eritreretinao mitovy amin'iny olona zay nandratranao iny daholo, ny olona rehetrarehetra. Lasa tsy matoky olona intsony ianao. Dia lasa ohatran'ny olona efa te hitoka-monina mihitsy ianao hoe zaranga tena zasy Andriamanitra fotsiny sisa, zasy Jesosy fotsiny sisa. Fa za tsy te hiraharaha olona intsony aho. Aleo ny fiainako atriako miaraka amin'ny Jesosy rery. Fa zao nefa fantatr'Andriamanitra zay ratra ao anatintsika zay. Jesosy nefa dia mampianatra antsika hifandray amin'ny olona, hifandray amin'ny rahalasy anabavy, hifanerasera amin'ny olona mba ho famonjena azy ireo. Tsy ho tonga amin'izay toetra mifaneraserana amin'ny olona zay nefa tsika rahalasy anabavy raha tsy Andriamanitra ihany koa manasitrana antsika. Izy ihany koa manasitrana antsika ao anatin'izay tsy lay ratra nahazo antsika hoe lasa tsy te hiraharaha olona intsony zay. Izy manala antsika ao anatin'izay hoe lasa tsy te hiraharaha ny hafa intsony tsika no vokatra ilay ratra. Zavatra misy dia zao, iverina kely amin'ilay fanoharana ataontsika hoe ny dokotera anankiray nanala ny kampotenda tao anatin'ny tendan'ny olona anankiray izy. Dia marary ilay olona rehefa niala ilay kampotenda. Zany hoe tahaka an'izay koa zany lay olona hoe nandalo fizahanttoetra ny vady pitokisana ny olona taminy dia niala aloha ilay fitokiana amin'ny olona. Iny zany ilay endrika kampotenda iny, niala ilay fitokiana amin'ny olona. Dia izay ny tanjon'Andriamanitra voalohany aloha zao hoe miala ilay kampotenda
miala ilay fahatokisan'olona, miala ilay fiankinan-doha amin'ny olona, tahaka an'ilay hoe miala aloha ilay kampotenda. Fa aorianan'ilay kampotenda miala raha lasina bavy dia mbola marary aloha, fa tsy hoe tonga dia onao dia sitrana. Dia tahaka izay koa ilay olona hoe niatrika zavatra mafy, vady-pitokisana ny olona nantenaina, dia maratra ny fo, maratra ny saina, lasa tsy te hiraharaha olona intsony. Zay ilay ratra zay, misy ratra any an-tsaina any, lasa tsy te hiraharaha olona intsony, lasa tsisy nde tsy ataoko hoe fitokisana olona, fa lasa ohatran'ny olona rehetrarehetra dia efa hiverina ho amitaka anao daholo. Ny olona rehetrarehetra tsy te hifanerasera amin'ny olona intsony ianao, matahotra ianao ny hifanerasera amin'ny olona, satria matahotra ianao ndrao mbola hivadika aminao ilay olona. Fa ny tena tanjon'Andriamanitra voalohany indrindra raha lasina bavy dia tahaka an'ilay kampotenda niala teo ihany, dia hoe miala aloha ilay fiankinan-doha amin'ny olona. Fa ny tanjon'Andriamanitra tsy hoe ampiavonavona antsika amin'ny olona akory, fa ilay fiankinan-doha amin'ny olona mihitsy ny tiany esorina aloha, fa tsy hoe nanala n'ilay fiankinan-doha amin'ny olona izy dia namboly avonavona mba tsy hifandraisantsika amin'ny olona. Tsy ny ampiavonavona antsika ny tanjon'Andriamanitra, fa zao ny tanjony voalohany indrindra hoy dia isika ilay miankin-doha amin'ny olona mihitsy ny aloha ny tiany esorina, fa tia miankin-doha aminy ireritsika. Fa manasitrana amin'izay Andriamanitra reveo, rehefa tafiditra ao anatin'izay lasa tsy te hiraharaha olona zay tsika, lasa tafiditra ao anatin'izay ohatran'ny hoe matahotra hifanerasera amin'ny olona zay tsika, dia manomboka manasitrana antsika tsikelikely Andriamanitra, mampianatra antsika tsikelikely izy, manasitrana antsika amin'izay izy hitany io azony tsara ny zavatra iainantsika, azony tsara. Zany hoe efa tanteraka aloha ny programan'Andriamanitra voalohany hoe miala ilay fiankinan-doha amin'ny olona, fa manomboka miditra amin'ny programa faharoa indray izy dia mifanasitranana antsika. Tahaka an'ilay dokotera nandidy kampotenda teo ihany, tanjon'ilay dokotera aloha miala aloha ilay kampotenda, fa miditra amin'ny fazy manaraka indray izy, manasitrana indray izy an'ilay fery, nialan'ilay kampotenda. Manomboka manasitrana izy mety 2 volana, 2 volana, 3 volana izy manao traitement n'iny olona noopéreny iny eo ihany. Dia tahaka izay koa tsika, niala ilay fiankinan-doha amin'ny olona, dia hitan'Andriamanitra tsara hoe naratra tsika tao anatin'iny, dia manomboka miditra midingana manaraka indray Andriamanitra reveo, manomboka manasitrana antsika tsikelikely, manasitrana n'ilay ratra, dia manomboka salama tsika tahaka an'ilay olona nisorina kampotenda teo, manomboka salama ny tendany, manomboka mikatona ilay fery ao amin'ny tendany ao, dia lasa ara-dalàna tsara izy reveo, salama tsara izy reveo. Dia iza no nanao izay dingana anankiroa zay? Dingana voalohany zany dia ilay nandratra mihitsy aloha, dia dingana faharoa dia mifanasitranana. Zay ilay izy. Dia anankiray ihany ny mandratra, dia anankiray ihany manasitrana. Fa tsy hoe dokotera hafa no nandratra anao, dia dokotera hafa no anasitrana anao, fa ilay dokotera ny opéré anao ihany no manao contrôle anao, mandra-pahasitrana ilay ferin'ilay kampotenda izay ny opéré natao amin'ny tendan'ilay olona. Izao manko ny zava-misy amin'ny ara-panara lasana bavy. Misy fotoana rehefa avelan'Andriamanitra hiatrika zavatra mafy ny olona anankiray dia tafiditra amin'izay ratra zay izy. Dia izao ny zavatra misy be dia be ny kristianina manantona psikôlôga. Andriamanitra no nandratra anazy, dia tokony Andriamanitra ihany manasitra anazy. Fa tsy hoe Andriamanitra no nandratra dia olombelona no anasitrana. Raha ohatra ve hoe dokotera hafa ny opéré an'ilay olona voan'ny kampotenda, dia dokotera tsy misy ifandraisany amin'ilay dokotera nanao opération mihitsy indray no andeha ho antony rehefa hoe sitrano fa ny opéréna kampotenda. Tsy normal zany raha lasana bavy. Fa ilay dokotera nandratra an'ilay olona nanala an'ilay kampotenda ihany no tena mahalala ny pitsopitsony ny fahasalaman'io olona io rehefa eo. Dia izy ihany mahalala hoe reto ny fanafody omenanao, ireto ny zavatra omenanao, na izy malala dokotera izay tena atokisany hitsabo anao. Fa tsy hoe ianao dokotera hafa ny opéré anao, dia rehefa avy ny opéré n'ilay dokotera anao dia ozy izy ianao hoe
ianao no miopery anahy fa tsy ianao no tiako hanasitrana anahy rehefa eo fa za efa manana dokotera hafa mihitsy ery hanasitrana anahy. Dia lasa ilay olona rehefa eo makany amin'ny dokotera hafa hanasitrana azy fa mety ho faty ny olona iny raha lasana bavy. Fa ny tena tsara indrindra dia izao, ilay dokotera nanao opération ihany no manasitrana koa rehefa eo. Dia tahaka izay koa Andriamanitra ilay nanao opération antsika ihany no mila antontsika koa hoe sitrano a Jehovah maratra. Andehaname ohatra anao ohatra le teo ihany hoe tena naratra ianao noho ny nataon'ny olona akaiky ianao indrindra, olona tena niankinanao. Dia mahatsapa mihitsy ianao hoe tsy mahazo aina ianao hoe te hifandray amin'ny rahalasy anabavy ianao nefa nivokatra ilay ratra. Fantatrao tsara ny tenin'Andriamanitra hoe ny fankatiavanareo no hamantarana fa mpianatra ianareo izy Jesosy. Dia te hiditra amin'izay tenin'Andriamanitra izay ianao hoe te hifanerasera amin'ny rahalasy anabavy ianao, te hifankatia amin'ny rahalasy anabavy ianao. Nefa ohatra hoe tena mpanompon'Andriamanitra mihitsy ny tena nandratra anao nefa. Dia manomboka misy tsy fahatokisana ny olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Dia nefa fantatrao ny tenin Jesosy hoe mifankatiava ianareo fa izany no hamantarana fa mpianatra anareo. Dia manomboka tsy mahazo aina ianao hoe Jesosy za nge tena te hifanerasera amin'ny rahalasy anabavy, za nge tena te hifanerasera amin'ny mpanompon'Andriamanitra, kanefa maratra Jesosy no nataon'ilay mpanompon'Andriamanitra anankiray iny. Tsy napoiziko hoe mpanompon'Andriamanitra dia nanao an'izany ohatra, dia lasa ny mpanompon'Andriamanitra rehetra ny tsy atokisako. Nefa mahatsapa Jesosy hoe tsy fiainanao amin'ny fanjakanao izany fa sitrano mamelany heliko mamindrafo amiko, amboary sitrano izay lay hoe izy ihany nandratra anao, navelany tena naratra mihitsy ianao, nesorony tao anatinao mihitsy ilay fiankinan-doha amin'ny mpanompon'Andriamanitra na ny fiankinan-doha tamin'ny olo-kafa, nesoron'Andriamanitra tao mihitsy. Fa rehefa mahatsiaro maratra ianao aorianan'indra lasina bavy dia aza manantona psikology tsisy idiran'Andriamanitra hoe mba hanamboamboatra amin'ny fisainanao. Fa Andriamanitra ihany, manatonan'Andriamanitra, fa izy ihany mahay manasitrana antsika raha lasina bavy. Izy ihany mahay manasitrana antsika. Izy ihany mahay manasitrana antsika amin'ny ratra be dia be izay misy eo amintsika. Be dia be io endrika ratra io na eo amin'ny fiainantsika ara, na tsy resaka hoe izay fiankinan-doha amin'ny olona izay, fa ohatra hoe tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao fa mbola ny kajikajinao ihany no heverinao fa andehananao amin'ny fiainanao fa tsy mifitarihan'ny fanahy masina. Dia manomboka amin'izay ianao rehefa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia fonintsika teo amin'izao tontolo izao dia rehefa nikajikajitsika no ataontsika dia tahaka ny mety foana ny atao. Dia lasa miavonavontsika rehefa eo rehefa mety ny ataontsika, lasa mihebohebo, mihevy tena ho zavatra hoe mahay fa rehefa tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra amin'izay tsika dia mbola nanaraka antsika izay toetra tsy mendrika izay. Dia manomboka mandratra antsika amin'izay Andriamanitra, mandratra aloha izy mba hialan'ilay fiavonavonantsika. Mandratra izy, lasa manomboka ataony tsy mety ny zavatra ataontsika aloha. Misy zavatra kajikajitsika, misy zavatra planifietsika, misy zavatra eritreretintsika atao fa rehefa eo tsy mifanaraka amin'ilay eritreretintsika. Amin'ny fotoana farany mikilosy ny zavatra atao. Dia amin'ny voalohany mety mbola tsy tonga saina aloha tsika, fa jerena miverimberina ilay izy. Dia manomboka tonga saintsika hoe fa maninona ary ity zavatra ity. Andriamanitra mandratra manomboka manala n'ilay fihebohebona ao anatintsika hoe tsy ny kajikajitsika intsony ny andehanantsika. Dia ny ratra misy amin'izay rehefa eo dia tady tsy tianao nininina intsontsika fa dia tady hiteny amin'Andriamanitra hoe rehefa tsy tianao tanterahana ary izay zavatra rehetra ataoko dia ataovo ary io ary. Dia tahaka ny tsy te hisaina nininina intsontsika, tahaka ny tsy te hivaky loha intsontsika hozy izy ilay fiteny, tsy te hivaky loha intsontsika hoe izay zavatra rehetra ataoko ary rehefa tsisy mety daholo kinona intsony moa izany ny ataoko fa dia io izany dia izay izany. Ohatran'ny efa manao endrika tsy fivakisan-doha tsika rehefa eo, efa ao anaty ratra tsika ao anatin'izay raha lasina bavy. Ao anaty ratra tsika ao anatin'izay. Fa izao tsika tsy hoe hoentin'Andriamanitra hoe tsy heritreritra nininina intsony,
fa ilay fiheboheboana atao anatintsika mihitsy ny tian'Andriamanitra hisolo fanetretena. Dia nyratrainy mihitsy aloha tsika mba tsy hihebohebotsika raha mahavita zavatra, satria teo aloha tsika raha navita zavatra dia nihevitena ho zavatra tsika hoe ny fahendrentsika, ny fahaizantsika, ny fahalalantsika dia misehoseho amin'izay tsika hoe zany zay raha mahay, zao ny anay ny talentanay, tahako n'Andriamanitra, tsy nieritreretintsika intsony hoe tsy tahakantsika intsony hoe Andriamanitra no nanome antsika ny talenta, Andriamanitra ny fahasoavana, Andriamanitra matoy izao tsika, fa lasa isika no mirehare. Dia tian'Andriamanitra ongotan'izay dia ny operena mihitsy aloha tsika, nataon'Andriamanitra tsy tanteraka mihitsy aloha izay zavatra nieritreretintsika atao. Dia manomboka eo tsika dia hoe tena ohatran'ny ahoana ary zany, dia manomboka maratra tsika hoe za zany tsy hanao ninina intsony fa dia ataovy Jesosy sy ataonao ao, asa ohatran'ny mitady mifamaly kely amin'Andriamanitra any anaty an'izany. Fa zao ny tena tsara indrindra raha lasana bavy, tanjon'Andriamanitra dia zao anatin'izay hoe hanala n'ilay fiheboheboana izy, fa tsy dia hoe nao lay mahay mandamina, satria ozy ny ten'Andriamanitra hoe fahaiza mandamina no entinao miady. Misy fotoantsika tena avelan'Andriamanitra andamina eo amin'ny fiainantsika, fa zao rehefa tanteraka amin'ny fandaminantsika, tanjon'Andriamanitra aorianan'izay dia zao hoe tsy hihebohebotsika fa Andriamanitra koa mbola nanome fahendrenantsika ahaizantsika mandamina. Fa raha tafasaraka amiko ianareo izy Jesosy dia tsy mahay na inona na inona. Rehefa tafasaraka amin'ny Jesosy isika tsy mahay mandamina zany, dia ny zavatra rehetra zany tokony ho voninahitra Andriamanitra. Dia izay ny tanjon'Andriamanitra hoe nyratrainy mihitsy aloha tsika, nataony tsy tanteraka izay projet nieritreretintsika, dia manomboka mitolefika tsika hoe fa ahoana ary, fa Andriamanitra mandratra raha lasana bavy. Fa rehefa eo izy ihany manasitrana, sitrany ray tsika dia manomboka ampianariny ray tsika. Rehefa eo sitrany ray tsika dia manomboka ampianariny ray tsika, manomboka nandray lesony tsika hoe aika ilay avinavina kay ny tena tiany Jesosy esorina tato anatiko, ilay zany hevitena ho zavatra kay ny tian'Andriamanitra tena esorina tato anaty, tena ny operen'Andriamanitra tato anatiko, fa tia ny isolo fanetretena ilay izy. Raha lasana bavy, santionana zany zavatra ifampizarantsika zany, fa be dia be ny opération ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Ozy ny tenin Jesosy hoe any amin'ny Jaona any hoe izay mamozy izy dia mbola ho amboarina mba hamoa bebe kokoa, izay mamoa dia mbola ho amboarina mba hamoa bebe kokoa. Izany hoe isika zany rehefa miaraka amin'ny Jesosy dia rehefa manomboka maneho mamoa voatsara tsika dia vao maitsika mbola amboarina, zany hoe iny le hoe ratraina mihitsy ny operena mihitsy ny esorina izay voaratsy eo amintsika. Reny voaratsy reny nefa tsy mialy reny raha tsy mandalo ny fandratran'Andriamanitra mihitsy sika, raha tsy mandalo ny opération'Andriamanitra tsika. Dia rehefa avy mandalo ny opération'Andriamanitra tsika dia maratra tsika, marary tsika. Fa zao ao anatin'ilay marary aza mitady dokotera hafa tsika, fa izy ilay nandratra tsika ihany koa manasitrana tsika dia manatona azy. Sitrano aho hoe Jesosy sitrano aho amin'izao zavatra, zao zavatra rehetra mety nitondra tahotra teo amintsika, nitondra fanahina teo amintsika, ny zavatra natriantsika matetitetika miverimberina teo amin'ny fiainantsika. Mety nandalo zavatra sarotra anankiray isika dia tena naneho voninany Andriamanitra tao anatin'ilay fitaotsarotra nilalovantsika, fa lasa takona amintsika ilay herin'Andriamanitra ny asa tao, fa ilay amafiny ilay zavatra natriantsika ny lasa namboly ratra tao anatsika, lasa namboly tahotra, lasa namboly fanahina. Any ka rehefa mandeha iny fotoana dia raha vao misy trangan-javatra eo amin'ny fiainantsika mitovitovy seho amin'ilay zavatra mafy natriantsika dia mihetsika ilay tahotra ao anatintsika. Aza hitako izay ohatran'iny indray ty, aza hitako izay zao indray ny tranga, aza hitako izay zao indray, lasa tsy hitantsika intsony ilay herin'Andriamanitra ny asa tamin'izany fotoana izany, fa lasa ilay tahotra no ao anatintsika. Izay ilay ratra raha lasana bavy, lasa misy ratra tao anatintsika. Fa manoloana an'ireny ndao hibebaka dia ndao anatona an'Andriamanitra, mamindrafo amiko efa maratra, marary aho manoloana ny zavatra nitranga tamiko iny, marary aho manoloana n'iny tena naratra, marary aho manoloana n'ireny olona nivadika tamiko ireny,
marary any manoloana an'ireny projeako tsy tanteraka ireny, lasa ohatra ny tsy te hanao ninninina ntsony tsy te hihetsika ntsony tsy te hampiasa ny saiko ntsony lasa tsy te hieritreritra ninninina ntsony marary any manoloana an'ireny trangam-piainako mampatahotra anahy reny, nampatahotra anahy loatra niatrika ny zavatra natrehako iny. Efa tambavahoana ny fahafatesana, efa teo ambavahoana ny tany amponja, na tsy fantatro izay mety endrika ny tranga teo amin'ny fiainako sy ny fiainanao raha lasina bavy. Fa misy ratra tao anatsika tao aorian'ilay izy dia zao hoe teo anatrehan'Andriamanitra dia mangatà fanasitranana aminy. Ny tanjon'Andriamanitra raha lasina bavy averiko hatrany tahaka an'ilay tanjon'ilay dokotera teo raha nanala kampotenda izy, tsy maintsy marary io. Rehefa isorona kampotenda ny olona anankiray raha lasina bavy tsy maintsy marary, fa zao tanjon'ilay dokotera raha nanala an'ilay kampotenda tsy ny hahafaty an'ilay olona. Dia tahaka izay koa ny tanjon'Andriamanitra raha mandratra antsika manala ny avonavona, manala ny fitiavan-tena, manala ny fitokiana fiankinan-doha amin'ny olona tsy ny hahafaty antsika, fa zao hitondra antsika amin'ny fahatsarana. Fa mandra-pahatonga antsika amin'ilay fahatsarana raha lasina bavy dia mbola misy fanasitranan'Andriamanitra. Mbola sitranintsika rehefa avy naratra, sitranintsika rehefa avy naratra. Dia amehezantsika anazy dia zao misy tenin'Andriamanitra reto fampisarantsika, anamafisantsika n'izany zavatra rehetra fampisarantsika izany, anamafisantsika n'izany zavatra rehetra fampisarantsika izany. Ao amin'ny Joba toko 5:7-20. Joba toko 5:7-20. Joba toko 5:7-20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: fa sady mandratra izy no mame, manoritoro izy, ary ny tanany ihany no manasitrana. Andriamanitra zany tenin'Andriamanitra zany. Fa sady mandratra izy no mame, manoritoro izy. Raha lasina bavy zay le mandratra zay, tena mandalo zavatra mandratra tsika, mafy amintsika ny zavatra atrehantsika. Ary mety zavatra tena ananantsika rariny mihitsiny, tsy rariny nataon'ilay olona fa tsika ny tahaka marina mihitsy tao anatin'ilay izy. Fa avelan'Andriamanitra hitranga mihitsy zany. Fa sady mandratra izy no mame, manoritoro izy, fa zao ary ny tanany ihany no manasitrana. Dingana roa samy hafa mihitsy zany raha lasina bavy. Mandratra aloha, manoritoro aloha, dia rehefa eo sitranina. Ka eo ilay izy hoe tandremo Andriamanitra no namelanao horatraina, Andriamanitra no nanoritoro anao dia nefa rehefa eo manatona psikology hoe sitrano fa Andriamanitra ihany koa manasitrana raha lasina bavy. Izy ihany manasitrana, mivavaha aminy, manatona azy. Raha matsapy ianao amin'izao hoe misy ratra ao anatinao ny amin'ny trangam-piainana rehetra izay niseho hitanao hoe mampatahotra anao, nampatahotra anao na tena nitondra hatezerana ao anatinao, na ratra ianao, misy aretinaina ao anatinao, dia fampizarao amin'ny tompo izany hoe sitrano hoe fa tena naratra, sitrano aza maika andeha amina olona aloha fa tena any amin'Andriamanitra mihitsiny, fa izy ihany mandratra ozy ny tenin'Andriamanitra eto, izy ihany manoritoro, fa ny tanany ihany koa manasitrana. Ary rehefa sitrantsika dia zao mivoaka ilay voamendrika amin'ny fibebahana, mivoaka ilay voatsara, mivoaka ilay toe-panan'Andriamanitra. Ny fitiavan-tena misolo ny fitiavanamana, ny avonavona misolo fanetrehentena, ny fiankinan-doha amin'ny olona miova fiankinana amin'Andriamanitra, ny tahotra misolo finoana, ny fanahiana maro isan-karazany misolo fahatokinan'Andriamanitra. Be dia be ny voamendrika mivoaka rehefa sitrantsika raha lasina bavy. Izany hoe mandaly fandratrana aloha tsika, dia mandaly fanasitrana antsika, dia rehefa sitrantsika dia miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Asan'Andriamanitra daholo zany fa tsy asan'olombelona raha lasina bavy. Izy ihany mandratra, izy ihany manoritoro, fa ny tanany ihany koa manasitrana antsika. Ka dinio ny fiainantsika, dinio ny fotsika, dinio ny ratra izay mety misy ao anatintsika eo,
mety nisy olona nandratra antsika mamelany ny elony na dia mafy amintsika ary natao isa manasitrana antsika daholo zany mamelany ny elony dia beba koa ianao ny amin'ny ratra izay ao anatinao dia mangataha amin'ny tompo hoe sitrano azy Jesosy manoloana an'ireny zavatra nahazo anary iny hoe ianao malala ny ianao sy ny tompo tena malala tsara ny trangam-piainana nisy teo amin'ny fiainanao amin'izao fa zao zavatra pahirizako anao dia zao raha nandratra anao Andriamanitra dia hitondranao amin'ny fahatsarana izy fa tsy hitondranao amin'ny fahafatesana akory tsy hitondranao amin'ny toetra ratsy izy akory fa tena ampivoaka ny toe-panahy araka an'Andriamanitra ao anatintsika dia manatona azy mba ho sitranina manatona azy dia ho sitrantsika dia izay ny fampizarantsika androandra lasina bavy mirary soanao tahin Jesosy ianao ataontsika hivavaka hisaotra ny tompo saotranao zay rainy amin'ny teninao mino zay fa niasa ianao nandrisy ity fotoana ity nanasitrana sahady ianao nampafantatra anay sahady ny asanao ao am-ponay ao ao an-tsainay ao ao amin'ny fiainanay nampafantatra anay ny lalanao nampafantatra anay ny fahamarinanao eo amin'izao fiarahanay aminao zao fa ny toe-panahinao tokoa dia tsy mivokavoaka ho azy fotsiny amin'izao fa tsy maintsy mandalo ny opération avy aminao mandalo ny fandratranao ary rehefa avy nratrainao koa zay dia mbola mandalo ny fanasitranana avy aminao ihany koa asanao daholo zany Jehoandriamanitra ray ka indreto izay manatona anao Jesosy manatona anao zay Jehoandriamanitra ray manoloana an'ireo ratra rehetra nisy teo amin'ny fiainanay samy nanana ny nay zay dia indreto izay sitrano mangataka amin'ny fanasitrananao zay Jehoandriamanitra ray sitrano esory aminay ny tahotra sy ny tebotebo manoloana an'ireny zavatra be dehibe natrehanay ireny sitrano aminay ny fankahalana olona raha ohatra ka nisy olona tena namitaka anay nisy olona tao ohatra ny eritreretinay hoe tena navitanay na niankinanay na olon-tsotro io na mpanompon'Andriamanitra io na havana kaiky io kanefa dia tsy arakaraka ny eritreretanay azy ny zavatra nataony dia lasa tsy matoky olona tsony zay lasa tena tsy te hifanerasera amin'ny olona tsony zay nefa ny teninao Jesosy dia mampianatra anay ahifandray amin'ny olona dia sitrano zahay Jesosy manoloana an'izany rehetra izany sitrano zay fa ianao ihany mahay manasitrana anay omeo anay ny fahendrena aizanay mandeha amin'izany zavatra rehetra izany hitondranay ny fahatsarana ianao Jesosy dia mangataka anao hiasa eo amin'ny fiainanay dia misaotra Jesosy io ianao malala ny fiainan'ity rahalahy ity ianao malala ny lasan'ity ranabavy ity malala ny lasan'ity rahalahy ity dia ianao no anasitrana azy manoloana an'ireo zavatra rehetra nandratrana azy navelanao andratrana anazy mba ho fampitomboana azy eo amin'ny fiainany ao amin'ny fiarahana aminao dia tario izy Jesosy vavaka ho azy amin'izao fotoana zao mba tena hiasa mahery eo amin'ny fiainana ianao hiasa mahery eo amin'ny fony ianao anasitrana azy anasitrana ny fony ianao anasitrana ny aretinaina rehetra ao anatiny ao ianao mba hivoaka ireo toe-panaraka an'Andriamanitra zay efa nivolenao ao anatiny tamin'ny fotoana izy nanolo tena ao anao Jesosy mino afa hiasa eo aminazy ianao Jesosy dia voninahitra ao anao rirany Jehoandriamanitra ray dia misaotra Jesosy ary amin'ny anaranao ny anaovana sy angatahana izany vavaka izany amen izay ny fotoana antsika androandro lasana bavy dia mirary soanao fiadanan'ny tompony anapaka eo amin'ny fiainanao hatrany dia raha sitrapon'ny tompo dia mbola isy ny fampizarana fa izay aloha ny fotoana Alleluia faly miarabanao indray raha lasana bavy amin'izao